Rariny kosa rangahy izany e. Ery kamo indray io a! Rehefa ilay hifoha vao maraina iny. Izay rangahy tsy handeha hiasa androany fa tsy rariny ô. Avy eo indray dia mila vola. Nefa ange za mila vola e! Dia mbola marary fo. Lety e, rehefa miasa mafy nge za dia reraka be sady tsisy fifaliana mihitsy eto ambonin'ny tany e. Dia avy eo indray ny tena ratsy dia hoe lety e, tsy misy olona mba hoe vonanao hitaiza anah mihitsy rangahy satria za efa olon-dehibe a. Dia avy eo indray mbola mirary foana. Lety e, tsy izay rangahy vao te hatory eto ambony fandriana foana mpanimandro a. Marary fo satria tsy hoe tsy misy olona andeha hanome hanome vola rehefa ao an-trano. Lety e! Vao mainka anie za rehefa tsy miasa dia miha-mahantra e! Rahoviana ihany izany tsika ity vao mba ohatran'ny hoe afa-po amin'ny fiainana e!